Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny logité. Tiara, manolotra ho anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Ankafiziny ny logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Luxor, le plaisir du confort. Iaino tanteraka ny lalao naiza amin'ny fotoana rehetra miaraka amin'ny betplanet.ng. Betplanet manolotra anao ny logité. Mobilier Design vous présente le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Easy, votre yaourt brassé préféré, maintenant disponible aux saveurs pommes, fruits tropicaux et fruits de la passion. Manolotra ho anao ny le JT. Découvrez les masques Fructisser Food, la nutrition des cheveux affamés. Nouveau Fructisser Food vous présente le JT. Nouveau Fructisser Food, nourrissant, réparateur, hydratant, par Garnier naturellement. Mogul, c'est un bonbon. Mogul, c'est trop bon. Mogul vous présente le JT. Kobae, be otrikay, mety ho andrety. Kobae, dimanjato ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koa ny hafa. Kobaen manolotra ho anao ny le JT. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Sabotsy 3 aprily 2024 tonga sao tanatin'ny logité topoky lahy sy topoky vavy manolotra ny arahaba ary manasa antsika mpanajana anaraka izay fampahalalam-baovao izay hatry amin'ny farany eto amin'ny Dream-in dao arahana vetrany lohateny vaovao nisongadina ho an'ny androany. Ataon'ireo mpampiasa fitaovana ny coronavirus hanaovana ireo karazana tsy fanarahan-dalàna toy ny fandroahana tsy ara-dalàna ireo mpiasa, ny fampihenana ny karama sy ny maro hafa hoy ny Fisemare. Mangataka tosika arabola isam-bolana ny mpisehatra ny fizahantany any Nosbe satria mikatso ny asan'izy ireo noho ny krizin'ny Covid. Tsy mitovy ny isan'ny olona maty avoakan'ny CCO-FOIB sy ny CRCO Boendy. Anahoana ny endriky ny fiboana ho ampiarina eto Madagasikara, isan'ny andrasana rehetra ny valon'io fanontaniana io amin'ny lahateny ataon'ny filoha anio alina amin'ny valora. Ho tanterina amintsika ato anatin'ny logité ny akon'ny faradoboky ny hetsika foire fou de Pâques. Arak'izany dia isan'ny ompana kokoa amin'ny vaovao mikasika ny fahasalamana mifandray amin'ny valanaretina Covid ny ho hitantsika ato anatin'ny La Une. Tsy olona 3 na 4 hoy ny sendikan'ny mpiasa Fisemare no miantoka no avy ny mpiasa mantapitrisana eto Madagasikara ka tsy tokony atao anjorom-bala ny fandaminana sy ny fanamboarana ny lalàna amin'ny feny asa. Ataon'ireo mpampiasa fitaovana ny coronavirus hanaovana ireo karazana tsy fanarahan-dalàna toy ny fandroahana mpiasa, ny fampihenana karama sy ny maro hafa. Tsy mahavita ny asany araka ny tokony ho izy ihany koa hoy ny Fisemare ny mpitsirika asa na ny inspecteur du travail izay milaza fa mbola amperinasa ankehitriny. Mitatitra ny vaovao mikasika izay feno Anjariana sy Kasambola manana. Mikorontana sy miaratsy ny sehatry ny asa nanomboka ny volana martsa 2024 lasa teo araka ny sendikan'ny mpiasa Fisemare tsy miasa araka ny nananganana azy ny CMT. FOIB sendika miisa 4 ihany no nasaina ny ady hevitra mahakasika ny fanatsarana ny rana mifeny asa ho hiatran'izy ireo. Manaporofo ny fitotongana ny sehatry ny asa ny fitokonana nataon'ireo mpitsirika asa na ireo inspecteur sy contrôleur du travail. Misy fiatraikany amin'ny fiainan'ny mpiasa indrindra amin'ny fahefa-mividy ny toetra-zava-misy ankehitriny. Mikorotana ny andro fialan-tsasatra ho an'ny mpiasa rehetra. Tsy mandray karama feno ny akamaroan'ny mpiasa ary ao ireo very asa tanteraka. Misy ireo orinasa vaventy sasatsasany
no mampiasampiasa ao aminy mihoatra ny ora ara-dalàna nefa ampiasaina latsinainy ka hatramin'ny alahady izany hoe manao 7 jours sur 7 ry zareo tao ireo tratra nyfandroana no ny fahasairana ny orinasa na ireo noroana no ny antony manokana ka tsy maintsy nanalana ny vola nindranona tany amin'ny knapsa sy ny banky ka zara raha misy karaha manetina nody bayatrehana ny fitadiavana azy ao ireo tratra ny chômage teknika tsy ara-drariny sy tsy ara-dalàna satria misy orinasa mandefa chômage nefa mampiditra mpiasa an-tselika ary koa rehefa tapitra ny chômage teknika enim-bolana dia le mpiasana lefa izay indray le mpiasana lefa chômage izany indray no noroahana. Etsy ankilany ataon'ireo mpampiasa fitaovana ny vahan'entina coronavirus ampiarana ireo endrika tsy fanarahan-dalàna voatanisa teo ambony ireo isan'ny mampikorosofahana ireo mpiasa ny fihetsika ireo mpampiasa tsy mahavaolana koa nefa ireo mpitsirikasa na inspecteur du travail sy contrôleur du travail milaza fa tsy manao fitokonana fa miasa ampahana inspecteur migrevy mety migrevy zany dia mitondra pancarte fa ao ireo milaza tsy migrevy nefa ny traitement dossier ao tamin'ny 2019 zao ray taona garangidiny ny dossier-nay tao zay vita dia eo zany mampalelo amin'le izy hoe fa maninona aty ampiasa privé rehefa ohatra ny hoe miditra valo dia miditra valo fa any ampiasa-panjakana zany goragora le izy le traitement le mpiasa ny mpiasa privé any no mamelona ny fanjakana privé mandohetra sy ny tariny dia nefany le fomba fandraisana an'izay le mpiasa zay rehefa mitaraina tsisy tsy ampy ratsy misy ny dossier anovanay recours erary sy ny eny afoky moa zany no tena tsy miasa amin'izy io ny eo an-tsavola milaza miasa fa zay le teneniko zay hoe 8 mois ve 6 mois ve raha anankiray vita dia zany ve natao hoe miasa tsy miasa zany aminay. Mifototra amin'ny lalàna mifehy asa ny ho avyndreo mpiasa malagasy io ny fisemare ka tokony isy ny fifampidiniana eo amin'ny telotonta ny fanjakana ny mpampiasa ary ny mpiasa. Miantso fonjy manoloana ny fikatsony ny fizantany ao Nosy-be ireo mpisehatra any an-toerana mangataka tosika ara-bola isam-bolana ho an'ireo mpisehatra rehetra izy ireo. Maro ny tsy anasa ao Nosy-be no ny sehatry ny fizantany ho loharano-karena voalohany any an-toerana. Tokony foanana ho izy ireo ny fandoavan-kevitra ho an'ny taona 2024 sy ny taona 2024 mitondra ny andinindininy izay vaovao izay ifenao Zariana sy Kasam. Niverina ny katona Nosy-be taorian'ny fanambarana nataon'ny filoham-pirenena tapabolana lasa izay latsaka kanterehana ireo mpisehatra eo amin'ny fizahantany ankehitriny tsy misy ny asa mikatso ny fidiram-bola tokony isan'ireo sitraka fanampiana avy amin'ny fanjakana izy ireo raha ny fitarainany mangataka zay fanampiana tosika ara-bola maharitra isam-bolana ho an'ny rehetra voakasiky ny fizahantany ato amin'ny districtany Nosy-be ary mangataka koa zay andriamatao filoha mba hazo vatitsinjo memem-poagna agnisan'ny nazony namanay maro magnerany Nosy afa-tsy zay eto Nosy-be tsy nahazo indrindra zay ato amin'ny fizahantany voakasiky zegny. Tsy niodina ny sehatry ny fizahantany kanefa tsy nisy ny fitsinjovana ireo mpisehatra amin'izany ireo mpitady sy ireo trano fandraisam-bahiny ny andrandrafanafoanana ny etra ireto farany ary intsosa ihany koa izy ireo. Fizahantany io agnisan'ny voalohany amin'ny raharaha toe-karena arakasa eto amin'ity district Nosy-be ity. Ka noho zany dia mangataka zahay mba hanafoanana fagnifanketra ny 2020 sy ny 2021 io satria andro lasa vitsivitsy dia mbala nanano fagnitana ny tompony andraikitra amin'ny fagnifana etra ny taogno 2024 kanefa atsika tsy niasa akory andeha nifagnahetra zegny no moaly mbola farany fagnifagna izy ka lasa agnatin'ny tebiteby ny vahoaka agnatin'ny fahatongavany tsy maintsy magnefa zegny. Tsara mariny fa mpandrarato koa zay ato
agnatiny ty mampita afitra aminao ty. Ka noho zany maro ny fikarakarana ataonay agnatiny orinasa. Eo ny nampiasa vola tamin'olo, eo nangala vola tala banky tagny, na ny banky maventy io na ny banky madiniky. Ka zay agnatiny mpandrarara mpizahatany agnisany tafidika agnatiny zegny findramam-bola zegny. Ka eto zay mbola mamerigny ny afitra nylefanay tamin'ny herintaogno, mbola mangataka fagnalefagna io fameregnana volany io volany ndramigny tamin'ny banky madiniky sy ny banky maventy reo. Tamin'ny volana oktobra 2024 no naverina nisokatra ny fizahantany eto Amozobe rehefa nikatona nanomboka ny volana martsa ny taon-dasa ka izao niverina nitsoka izao indray. Mangataka ny anokafana indray ny seranam-piaramanidina sy ny seranantsambo mampitoy ny distrika Anankify ihany koa ireto mpisehatra amin'ny fizahantany ireto. 5 ireo lavon'ny valanaretina Covid, maherin'ny 700 ny tranga vaovao ary 720 ireo sitrana soamantsara. Ireo ny antotany Savoray androany taorian'ny fitiliana natao omaly 2 aprily. Indroa taterina amintsika tanatin'ity sary manaraka ity ny tatitra maneho izay fivoaran'ny coronavirus eto Madagasikara izay. Misa 490 ny fitiliana vita ny zoma 2 aprily teo. 470 ireo tranga vaovao, 720 ireo sitrana soamantsara. Ny 5 tamin'ireo sitrana ny sotro CVO, ka ny 4 avy any Sava, ny 1 avy any Vakinakaratra. Miisa 5 kosa no namony ainy. 470 sy 302 amin'izao ireo manaraka fitsaboana, ny 520 amin'ireo no miaro fahasarotana ny fitsaboana azy. Toy izao kosa ny fitsinjarana isam-paritra ny antotanisa. 470 ny tranga vaovao teto Analamanga ary 470 ireo sitrana soamantsara, iray no namony ainy. 7 kosa ny tranga vaovao tany Atsinanana ary 9 no sitrana ary 2 no lavon'ny coronavirus. Ho an'ny Jiana 12 ny tranga vaovao. Aloatra Mangoro 3 ny tranga vaovao ary 1 no namony ainy. Faritra Matsiatra ambony 2 ny tranga vaovao, 3 no sitrana. Boeny 4 ny tranga vaovao, 13 no sitrana soamantsara. Faritra Vakinakaratra 3 ny tranga vaovao, 1 no sitrana. 7 ny tranga vaovao tany Sava, 15 no sitrana ary 1 namony ainy. 7 ny tranga vaovao tany amin'ny faritra Tsimondrefana, 1 no sitrana soamantsara. Menabe 1 ny tranga vaovao, 4 no sitrana. Faritra Analanjorofo nahitana tranga vaovao miisa 12, 7 no sitrana soamantsara. Faritra Nosy 12 ny tranga vaovao. Diorombe 5 ny tranga vaovao, 2 no sitrana. Melaky 13 no sitrana. 2 ny tranga vaovao tany Atsimaotsinanana. Faritra Sofia 5 ny tranga vaovao. Nanomboka ny 13 marsa 2024 hatramin'ny omaly 2 aprily 2024, 12 sy 205 sy 2 alina ireo voamarina fa efa nitondra ny tsimikaretina coronavirus teto Madagasikara. 7 sy 720 sy 2 alina ireo efa sitrana soamantsara, manome tasy 7 faingo 1 isanjato. Miisa 7 sy 700 ireo notomandry lavon'ny coronavirus. Izany hoe ray faingo 5 isanjato ny tapafatesana. 7 sy 700 sy 5 sy 4 alina sy iray hetsy kosa ireo fitiliana vita hatr'izay. Fanisesesy tao ao ny fodimandrina mpanakanto sy tompon'andraikitra eto amin'ny firenena. Misaona indray ny zavakanto satria dia nindaosy ny fahafatesana i Razafimamonjy Jean Baptiste na i Jean Ba izay mpitahiry ny arsiva ny tarika maleo. Lavon'ny Covid kosa i Randriamaroaja Dolis izay isany nandrombaka ny amboara eran-tany eo amin'ny taranja tsipikanety be ny taona 12 sy 20. Namoy ny mpiara-miasa aminy ihany koa ankoatr'izay ny fianakaviam-ben'ny fitsarana satria dia notomandry androany maraina ny pampanololalana eo anivon'ny PAK na ny fitsarana misana manokana ny ady amin'ny kolikoly eto Antananarivo.
Maloka indray ny tontolon'ny zavakanto, ny ndao sy ny fahafatesany Jean Ba na Razafy Mamonjy Jean Baptiste. Izy no misanina ny fitehirizana ny arsiva ny tarika mahaleo, zary, takelaka an-gazety, akanjo, peta-drindrina sy ny sisa. I Jean Ba ihany koa no nanangana ny vondron'ny mpankafiana ny fans club voalohany tarika mahaleo. Voalaza fa efa nolazon'ny aretin'ny voantaonany maro i Jean Ba ary izao ny ndao sy ny fahafatesana izao. Voatsela akory nefa ny tarika mahaleo notolorana ny maribonay-pirenena ambony indrindra. Tsy ny lafin'ny kolontsaina ihany fa misaona ihany koa ny tontolon'ny fanatanjahantena. Nodimandry ny zoma teo tany Antsirabe teo amin'ny 25 taonany i Randriamaroaza Dolis. Voalaza fa nivalana aretina Covid no nandavo azy. Isan'ny kitany tsipika netibe i Dolis, mpanazatra nasionaly voahosotra ho tompon-daka eran-tany eo amin'ny taranjo tamin'ny taona 1992. Very namana ihany koa ny fianakaviam-ben'ny fitsarana. Namoy ainy androany maraina teny amin'ny hôpitaly HGRA i Rakotomahefa Mamy Tantely, izay papan'olalahy eo anivon'ny PAK na ny fitsarana misahana manokana ny ady amin'ny kolikoly eto Antananarivo. Ny sesesy tao ao ny fodimandrina mpanakanto sy tompon'andraikitra ambony. Fantatra izao fa nodimandry ny tale jeneraly ny tranom-piantohana Avana Olivier Andriatina. Ny ndao sy ny fahafatesana ihany koa ny renin'ny filoha teo aloha sady mpanorona ny antoko HVM Hery Rajaonarimampianina. Izahay eto amin'ny vondrona Dreaming dia mitondra ny teny fampiononana sy fankahirezana ho an'ny fianakaviana manamanjo. Na eo aza ny valana aretina Covid dia tsy adinoina ihany koa ny fanamariana ny fetin'ny Paska, isan'ny ho hitantsika ato anatin'ny actu ny vaovao miresaka ny mikasika izay. Diso ny antontanisan'ireo olona matin'ny coronavirus tao anatin'ny 2 andro navoaka tamin'ny Haino Amanjery. Araky ny nambarany talepatry ny fahasalamana Oboeny, tsy nisy ny maty. Araky ny tatitra kanefa ny CRC Oboeny namoaka fa 3 no nodimandry. Nivoaka izany fanambarana izany nandritra ny fihaonan'ny tompon'andraikitra Isan-Tsokajiny tamin'ny Prime Ministre. Izy no tena milaza ny marina hoy ny lehiben'ny governemanta. Isan'ireo faritra Nakato ny Mahajanga noho ny fianaky ny valanaretina. Maro ireo olona mitaraina mikasika ny fandraisana eny anivon'ny hôpitaly. Nanangona ny vaovao mikasika izay ny namana Sambatra Eriko any Mahajanga. Mitatitra amintsika ny vaovao kosa Fenoa Jariana sy Kasambola Manana. 3 no isa ofisialy navoaka ny CRC Oboeny hoy ny talepatry ny fahasalamana, kanefa ny CCO Foibe namoaka fa tsy misy ny maty. Mipetraka ny famitaniana iza no milaza ny marina. Tany an-toerana nijery fotony ny fizotry ny ady atao amin'ny fianaky ny valanaretina coronavirus ny Prime Ministre, niona tamin'ireo tompon'andraikitra Isan-Tsokajiny tany an-toerana. Nanome toromarika manokana ny lehiben'ny governemanta amin'ny fiatrena ny fetin'ny Pâques. Tian'ny rehetrarehetra nanao fety ohatran'ny mahazatra, kanefa mba misarika sain'ny vahoaka rehetrarehetra ny tenako tsy ho anatin'ny fotoana mahazatra zao, ka mila fanarahana izay fanapa-kevitra izay raha misy ny fiafinana kely tokony atao dia tsy manaraka an'izany daholo antsika rehetra. Raha jerena ny page Facebook ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka dia 3 ny olona lavo tany Boeny ny omaly ary 1 ny afaka omaly. Antontanisa oviana ity voalaza fa 10 sy tsy mifanaraka tamin'ny nivoaka tany amin'ny faritra ity. Maro amin'ireo manana marary amin'izao no mitaraina amin'ny tsy fampiny ny oksigène ao amin'ny hôpitaly ny Mahavoky Atsimo ka lasa mividy ny tavoahangy amin'ny sarany lafo any Ankafa. No idina niaraka tamin'ny Nosy Be i Mahajanga tapa-bolana lasa izay. Araky nefa natsidikisika tany amin'ny lohatenin'ny fampahalalam-baovao dia isy ny tafa mivantana ho ataon'ny filohan'ny Repoblika afaka fotoana fohy. Isan'ny andrasana amin'izany hoe isy ve ny fiboana ho atoka-monina toan'ny Mahajanga sy Nosy Be ve ireo faritra ahitana trangana Covid betsaka eto amintsika. Dia hoarantsika eto anatin'ity sary manaraka ity ary ny famakafakana ny mety ho votoatiny izay kabary ho ataon'ny filohan'ny Repoblika rehefa amin'ny 7 rala izay. Ny endriky ny fiboana mety ho ampiarina manoloana ny fianaky ny Covid. Isan'ny andrasan'ny rehetra io
Amin'ny lahateny ho ataon'ny filoha anio amin'ny valoralina. Tsikaritra ho mizarazara ny hevitry ny olom-pirenena momba izay fiboahana izay. Ao ny marisika hijanona ao an-trano noho ny tahotra ilay valanaretina. Ny hafa indray misafidy ny hanohy ny fiainana andavanandro rehefa nikolay tamin'ny krizy nateraky ny Covid, indrindra teo amin'ny toe-karena, toy ny fepetra noraisina tamin'ny mahajanga sy nosy be farany teo. Azo vinavinaina ny fanokana monina ireo faritra ahitana tranga betsaka, olona mitondra ny tsimikaretina, toa nanalamanga, raha menga amin'ny tatitra ny voaka nandritra izay andro vitsivitsy izay. Azo heverina ihany koa ny amiana ara-pahasalamana, indrindra taorian'ny fahitana ireo antotanisa maneho ny fivoaran'ny coronavirus izay mampivarahontsana ny mpanara-baovao. Saika ampolo isan'andro ny lavon'ny valanaretina tao anatin'ny 3 andro farany. Antenaina ho resahan'ny filoha ao anatin'ny fanambarany ny paikady mahomby ahafahana miatrika ny Covid. Andrasana ny heviny mikasika ny voka-pikarohana hafa mety hanampy ny olona hiatrehana ny valanaretina. Isan'izany ny ED1. Mbola betsaka raha teo andanin'izay ny olona no tsy miraika amin'ny fanajana ny fepetra sakana, na miverimberina matetika aza ny fanentanana amin'ny fanaovana arovava-orona, ny fanasana tanana sy ny fanajana nelanelana. Miompana amin'ny fanamariana ny fetin'ny Paska kosa ny vaovao entina amintsika manaraka, ankoatra ireo fiangonana vitsivitsy izay nisafidy ny anakato trano mandritra ny 12 andro, dia saika hisokatra avokoa ireo fiangonana maro eto an-drenivohitra. Isan'izany ny fiangonana izay notsidian'ny Andry Lalàn'Andriamasy misy Sarazafinjatovo ao anatin'ny fanajana ireo fepetra sakana ny fotoam-pivavahana rehetra ary ho tanterahana ihany koa ireo fepetra napetraky ny fitondram-panjakana. Araka ity fanampanazavana ho arahantsika manaraka ity. Toy ny tamin'ny taondasa dia isy fotoam-pivavahana eto amin'ny FJKM Ivandry Firaisana amin'ny aladin'ny Paska ho avy io. Ho feno dia feno fandaharam-potoana ara-pinoana sy ara-panahy amin'izany satria fotoan-dehibe tokoa. Izany rehetra izany dia ho tanterahana ao anatin'ny fanajana ireo fepetra sakana sy ireo fepetra napetraka ny fitondram-panjakana manoloana ny ady amin'ny valanaretina Covid-19. Ny fiatrehana ny amiana ara-pahasalamana dia tsy maintsy manaja ilay fanapahan-kevitra. Roanjato isaky ny appartement zany natao eto ajaina tsara ny elanelana ray metatra, ary tsy zany ihany fa ny kasibosy dia tena exigène de connu ambaravarany reny. Ary ho an'ny FJKM Ivandry manokana dia isaky ny alakamisy no manao an'ilay fitifirana, manao désinfection zany ny fiangonana, ary tsy vitan'izany fa le alady maraina iny koa dia manao ary misy an'ilay patin, misy an'ireo ranom-panafody samihafa, dia tena miomana amin'izany tokoa ny fiangonana. Nandray fanapahan-kevitra ihany koa ny mpitandrina eto anivon'ny FJKM Ivandry Firaisana fa tsy hisy ny fiarahan'ny kristianina mitsangatsangana rehefa alatsinain'ny Paska amin'ity mba ho fampanajana ny fepetra sakana ara-pahasalamana. Tamin'ny telo zany zao dia voaterina janona ny fitsangatsanganana satria tsy ho voaja mihitsy le roanjato raha izay mifandeny, satria rehefa fitsangatsanganana tahaka izao dia manantika ny 540 ny kristianina, ka tsy ny fiangonana mihitsy ny tsy anara-dalàna amin'ny zavatra tahaka an'izany, ka dia tsy maintsy ny foanana ny fitsangatsanganana. Tsy eto ihany fa fiangonana maro eto an-drenivohitra sy manodidina no hisokatra amin'ny aladin'ny Paska ideran'ny tompo ary ao anatin'ny fanajana ny fepetra sakana ara-pahasalamana avokoa. Ho an'ny FJKM Ivandry Firaisana manokana dia efa nandritra fiobona tamin'ny taondasa no nanao ezaka ho fanorenana akany vaovao. Ny 300 isanjaton'ny asa no efa vita, mila tolotanana goavana kosa ny famitana 700 isanjaton'ny ambiny. Eto no iatsonay ireo zanak'ampelezana rehetra na eto an-toerana na ny ivelany, tsy ny zanak'ampelezana ihany fa ireo olona rehetra izay nahita fahasoavana teto amin'ny fiangonana FJKM Ivandry Firaisana mba ho tonga natateraka ny adidy ary ifampizaranay aminareo ny teny izay itezan'ny mpitandrina anay eto amin'ny fiangonana izay lazainy ombenombeno hoe tsy manafina ny misy nefa tsy mamorona ny tsy misy, dia izany no hanentananay anareo koa tongava manatateraka ny adidy eo ambany tilikambo rehefa lahady
ary eo amin'ny secrétaire administratif amin'ny fiangonana rehefa andavanandro. Ho an'ireo izay tsy afaka manantona kosa dia misy ny roy www.fjkm-6ivandry.com ahafahana mifampizara ireo vaovao momba ny fiangonana sy momba ny akany. Dia misy koa ny Facebook FJKM Ivandry Firaisana official izay ahitana ihany koa ny numéro de compte ny fiangonana ho an'ireo izay maniry anatanteraka ny anjara biriky ho fanatotosana izany akany izany. Miantso ireo zanaka ampelezina rehetra eto an-toerana sy anam-pitandranomasina sy ireo rehetra efa nandalo teto amin'ny FJKM Ivandry Firaisana ny komity ny akany mba hanolotana no famitana ny akany fitiavana eto Ivandry. Eo ny maresaka iraisam-pirenena fetin'ny Paska anaty Covid, mafy ny fanaraha-maso any Eropa voafetra ny fanatanterana ny hetsika hanamariana ny herinandro masina, entitra ny fizahana ny fanamarinana ara-pahasalamana ho an'ireo mpandeha fiaran-dalamby na ny mpandeha fiara fitateram-bahoaka. Misy ihany koa ny famerana ny olona tsy voaka ny trano toy ny zava-misy any Autriche. Ny ambangivangon'izay fepetra izay no tanterina amintsika eo amin'ny sariny Euronews. Pâques, à l'heure du Covid-19, eto Espagne, tsy afaka nitandrozotra nanao diam-bavaka ny mponina noho ny tsy maintsy hanajana ny fepetra ara-pahasalamana. Na izany aza, nisy ampolony eo ny olona mamonjy fiangonana mba namarika ny herinandro masina. Toy izao kosa ny an'ny tanàna sasany toa ny Eline, samy eny an-davarangany avy ny olona no manatanteraka ilay fivelesana ponga fanao mahazatra. Any Portugal, entitra ny polisy manaramaso ny fifamoivoizana mivoaka ny Lisbonne. Maro ny fianakaviana zatra manamarika ny farany herinandro ny fetin'ny Paska any amin'ny tanàna hafa. Saingy tamin'ity taon'ity, izay olona manana fanamarinana ara-pahasalamana mazava ihany no afaka miala ny faritra honenany. Nanomboka nanao fanaraha-maso ny taratasy miraikitra ny fanamarinana ara-pahasalaman'ny mpandeha fiaran-dalamby sy fiara fitateram-bahoaka ihany koa ny ao Lituanie. Aharitra hatramin'ny 9 Aprily izany aorian'ny fialan-tsasatry ny Paska. Tsy mahazo alalana ireo mikasa handeha lavitra raha tsy noho ny asa na hoe namoy olona akaiky. Miatra kosa ny fepetra vaovao any Autriche hatramin'ny 12 Aprily. Voarara tsy hivoaka ny trano ny olona toy ny tamin'ny fiboahana voalohany tamin'ny lohataona lasa tany Frantsa. Fanampin'izay ny tsy maintsy hanaovana arovavo FFP2 rehefa ivelan'ny trano, indrindra amin'ny toerana vory olona toy ny ao Vienne. Certains vont passer de bonnes vacances de Pâques. Mitoetra ny fiarahantsika ato anatin'ny logité ny faran'androany ny andian'ny faefatra amin'ny hetsika foire fou de Pâques. Tonga maro ireo mpitsidika androany ary ny laza ho afa-po ny mpampiranty sy ny mpivarotra nitondra teny fisaorana ho azy ireo sy ho an'ny mpitsidika rehetra tsy akanavaka ny Canal 720 izay mpikarakara ity hetsika ity. Mitatitra ny vaovao Andry Lalen'Andriamasy misy Arasafo. Mbola tonga maro be hatrano ireo olona nitsidika tena amin'ny foire fou de Pâques nandritry ny andro farany androany. Tonga nanjifa ihany koa izy ireo izay antom-pisiny ty hetsika karakarainy Canal 720 ity ka nanambara ho afa-po ireo mpampiranty sy mpivarotra. Ina moa zany lela midinareo teo? Entana vita malagasy daholo ny ataonay asa tanana vitantsika eto dia manana ihany koa izay poketra tsy vitantsika eto aloha fa nafarana. Manana izay ny manao poterie dia manao voninkazo dia manao vannerie resaka zavatra vita amin'ny rofia ihany koa dia afaka manao commande, afaka personnalisena tsara mihitsy ny zavatra rehetra izay tian'ny olona, ny forme, mesure sy ny rehetrarehetra dia afaka hifanarahana daholo dia raisinay izay commande afaka tadiavin'ny olona izay mpanjifa rehetra. Manana karazana produit maro zay ato, misy ny gel dia misy ny karazana épice dia misy koa ny karazana produit épice haut de gamme, manana koa zay ny karazana produit cosmétique ato misy karazany produit rehetra izay ilainao, misy ato ny fihenam-bidy satria amin'izao hanina zao ny tena tanjonay amin'ilay izy zany tsy hoe ny hanina fa mba ho tonga any ambavan'ny olona ny tsiron'ity produit savory ity. Ny épice savory zany mampiavaka azy produit naturel avokoa tsy ny ampiasainay ato anatiny. Zany hoe natao transparent ohatr'izao izy mba ho hitan'ny olona hoe zavatra natoraly ny ao anatiny ary zavatra afaka jifain'ny malagasy. Tsy mifarana treto ny fivarotan'ireo entana maro samihafa naranty tety amin'ny foire fou de Pâques fa samy efa manana ny toeram-pivarotana ihany koa ireo mpanahinjary rehetra.
misy hatrany ireo manao vente en ligne. Aoriana foara vente en ligne aloha zay hatreto fa any Ambanitsibe ny misy anay dia manana contact ara-dalàna zay ahafahana mifampiserasera amin'ny mpanjifa rehetra. Dia netinety ihany koa ny tsena teto aloha misaotra n'izay rehetra nanjifa teto dia mbola manantena ny fiaraha-miasa foana hatramin'ny farany. Ny akoatra ny eto amin'ny foara dia ahitanao azy avokoa rehefa tsena rehetrarehetra manjifa ny savory mivarotra produit savory rehetrarehetra. Ny produit savory rehefa tsisy izay tsy hoviana amintsika rehetrarehetra ny vinaigre savory. Hitanao any amin'ny tsena rehetrarehetra izay alehanao rehefa hoe produit savory rehetrarehetra. Any ahitanao produit savory rehefa vinaigre, misy saosy vinaigrette any, misy rehefa produit savory rehetrarehetra hitanao any avokoa. Izanaitrano no tondran Canal 7 event sa mpikarakara fisaorana an'ireo mpampiranty sy mpivarotra ary mpitsidika sy mpanjifa nandritra izay 5 andro ny foire fouille de Pâques tety amin'ny plaza Ampeflo izay. Totosaso tsara ny hetsika foire fouille de Pâques andiany faefatra tamin'ity taona 2024 ity izay no karakaranay Canal 7 events. Voalohany indrindra dia mankasitraka an'ireo olona izay nandray anjara tamin'ity fanatotosana n'ity hetsika ity izay fa raha tsy teo ianareo dia tsy nisy ity hetsika ity ary tsy afaka nanateteraka izany izahay. Faharoany indrindra dia mankasitraka an'ireo mpandray anjara rehetra izay izany hoe ireo olona nakastande nandritra n'ity hetsika foire fouille ity. Raha tsy nisy ianareo dia tsy totosany hetsika satria ianareo dia mbola nanome fatokisana anay ary mbola nanaiky niara niasa taminay indray tamin'ity andiany faefatra ny foire fouille de Pâques ity. Tsy adinonay velively ihany koa ianareo mpitsidika izay tonga nitsidika tetỳ amin'ny foire fouille de Pâques nandritra n'izay 5 andro izay. Mankasitraka anareo izay tonga ny antsena, tonga ny vidy entana ary manantena ny fahatongavanareo ihany koa izay amin'ny hetsika manaraka izay ho karakarainay. Ny hetsika cinémanga izay andefasana sy ankafizina ireo sary miaina japonais indray no isy etỳ amin'ny plaza Ampeflo anomboka ny talata ka hatramin'ny sabotsy ho avy io. Eo amin'ny lafin'ny fanatanjahantena ampafantatra antsika ny mikasika ny Bayard Razafindralambo mpanazatra amin'ny taranja basketball atao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity andro lalain'Andriamasy misy Razafinjatovo mpilalao izy fahiny ary tonga mpanazatra nitondra avy ny voninahitry ny ekipa nentiny hatrany izy ndahoaroarantsika ny fanadihadiana mikasika azy. Ny taona 7 i Bayard no niditra atao amin'ny ekipa ny SOE Stade Olympique de l'Emirne. Tsy mbola nahay ninonino izy tamin'izany ka nanandray baolina aza tsy hainy raraka ny fitantarany. Niezaka mafy izy ary niara-nivoatra tamin'ireo mpiara-milalao taminy. Tafaikana tao amin'ny sokajy division voalohany ny SOE ny taona 1,700. Ny taona 5,700 nefa dia nijanona tamin'ny basket de haut niveau izy ireo satria nisy olana ny club. Voatery ny alan-dalana mihitsy ny mpanazatra ny SOE. I Bayard no lasa mpanentana ireo namany ary tonga mpanazatra mihitsy aza taty aoriana. Dia 96 jusqu'à 2000 koa tsy nisy résultat mihitsy fa dia nikofokofoka sy ny bitabitaka teo. Dia nanomboka 2000 amin'izay ako niaraka tamin'ny Ranagiby Ambandro Tolotra Ambandro Dodo no nanomboka champion de Madagascar foana zay. Dia niakatra hatrany amin'ny première division moa ny Zalata amin'izany izahay moa zany dia nanao première division telo efa taona teo dia nijanona amin'izay atao aminay SOE. Dia nivadika indray ny entraîné Dream Team 2009 dia champion de Madagascar moa ny Dream Team tamin'izany 2009 NMB. Taona izay dia mifindra ho mpanazatra tao amin'ny klubany Dream Team i Bayard, kluba izay tsy matianina kanefa tonga tompon-daka Madagasikara ny taona 7 tamin'ny Fianarantsoa. Nitaiza ireo katitakelin'ny kluba Dream Team ihany koa izy. Mbola nitoy hatramin'ny taon-dasiny ny fambeazan'ny Dream Team. Ny vokatsy ny Dream Team dia tena tsara be tamin'ity azonay ny Coupe de Noël ny U16 U18 U20 dia ny section azonay ny NMB dia ny ligue koa azonay ny NMB ny ligue. Zany nahazo Coupe Dim zany zay tamin'ity topolalaovana ity. Nanahoana ny etrehana ny topolalovana dia teo ny confinement. Injakindrana be le nanomanana an'le saison tamin'ity satria le confinement zany tsy afaka nitangorinana betsaka dia ohatrany nanao entraînement tany amin'ny tanàna privé zany ny ekizy zany nitaritana azy. Privé zany no nanaovana azy fa nisokajiana koa ny ekizy an'le NMB zany mba ho folo isaky manao dia
etsehana n'le valana retina zany mba tsy paritaka le izy tia tandrana be. Tsy mba nandray vola mihitsy i Bayard nandritra ny 12 taona nampanazatra ny taranja basketball azy. Mandanga zao ny ozy izy ny olona fa za tsy mba nandray vola mihitsy tamin'ny nanao entraîneur afa-tsy hoe zay fon'ny président sy ny club. Fa ny resaka professionnalisme donc amin'ny entraîneur eto amintsika mbola tsisy mihitsy. Ary sarotra koa le mandray karama amin'le tsy mbola misy club akoho structuré hoe tena afaka se permettre manao an'le professionnel ny entraîneur. Zany keo anisan'ny ray vetivety tena avizaka ny tena zany tao anatin'le combat. Ny taona 20 dia napakevitra ny janona tsy hanazatra intsony Bayard no fahatongavan-tsainy fa manahirina manao mpanazatra no ny adi-tsaina sy ny fotoana ary ny volalany. Manga fotsiny na fitsiko ny coronavirus tamin'ny taondasa. Afatra napetraka Bayard ho an'ireo zandry zanaka teo ampanazatra ny mba tena hifofotra sy hifototra ary hilofo fa tsy hanao tsitipahatra. La fomba hafa kosa indray nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androany ny tranokala www la grande braderie.mg natao indrindra hanamora ny fampahafantarana ny tolotrasa na ihany koa ireny tolobarotra ireny ny mombamomby io tranokala indrindra ary no hitantsika eto anatin'ity fanajiajina tokavarotra ity. Azontsika ampiasaina manomboka izao ny tranokala www la grande braderie.mg. Nisy raha teo ny etsika nanamariana ny fisokafany io tranokala io amin'ny fomba ofisialy androany. Ny site la grande braderie zany dia site-na petites annonces, zany hoe na hitady asa ianao na ohatra koa ianao ka recruteur, na ohatra ianao mivarotra automobile, na ianao mivarotra akanjo, na ianao mivarotra multimédia, na ianao société, na ianao particulier dia afaka miditra ao amin'ny site-ny www.lagrandebraderie.mg. Afaka micréer annonce ianao raha mbola tsy manana annonce, raha mbola tsy membre ianao dia afaka miditra membre, tout est gratuit pour les particuliers. Ny option de visibilité fotsiny zany no payant. No volavolaina manokana ny tranokala www la grande braderie.mg ampahafantarana ireo karazana tolotra samihafa na amin'ny lafin'ny asa zany na amin'ny lafin'ny varotra. Rehefa miditra ao ianao zany dia afaka misecréer un compte raha mbola tsy manana compte. Avy eo ianao mandefa ny annonce anao miaraka amin'ny description zay zavatra ao amidinao. Efa presque inscrit ao daholo aloha zany zao ny grande société zay somary tsy miafina amintsika ihany dia afaka hitantsika daholo zay tolotra rehetrarehetra ka tiantsika tedavina dia afaka jifaintsika ao amin'ny grande braderie amin'ny vidin'izay hivarotan'ilay mpanjifa ihany ilay izy, izay hivarotan'ilay mivarotra ihany, fa ny site la grande braderie dia site-na petites annonces fotsiny ihany. Manantombo ny fampiasana ny tranokala www la grande braderie.mg indrindra amin'izao mampianaka ny valanaretina izao. Manakaiky kokoa ny mpanjifa ny fampiasana azy ka tsy voatery mivezivezy sy mifampikasoka amin'olona betsaka. Any ivelany lehilahy iray no namono polisy iray sy nandratra polisy iray hafa teo akaikin'ny Capitole tany États-Unis. Fiara iray nirimorimo ary nifatratra tamin'ny sakan-dalana miazo ny kongresin'ny Washington no nifoaka ny mpitandro ny filaminana nivoaka ilay mpamily mitana antsy ka izay no nahatonga ny loza. Mbola mandeha ny fanajiajina mikasika ny votoatiny ity hetsika ity raha safampiororona tokoa na tsy ho rahantsika ary ny fanampanazavana. Teto amin'ity sakan-dalana ity voatafajalona ity fiara ity rehefa nirimorimo nandroana ny Capitole eto Washington ny États-Unis. Nivoaka mpitandro ny filaminana izy io nandritra izany. Nivoaka ny fiara ilay mpamily, nivimbina antsy ary nandritra ny fandona teo amin'ireo mpitandro ny filaminana, niezaka ny tazona azy no niseho ny loza, polisy iray no maty. Polisy roa miasa ho an'ny Capitole no nalefany amin'ny hôpitaly roa samihafa ary amin'ny fomba vesatra no hanambaranay fa tsy tana intsony ny aniray tamin'izy ireo no niratra mafina azo azy. Andia tafi-pirenena no nalefa vonjy maika tetỳ amin'ny Capitole hitandro ny filaminana avy hatrany ka voadidina ny toerana. Nandritra ny fifandonana zara nisy olona atao amin'ny Kongresi Amerikanina, ny akamaroan'ireo parlementera no efa tsy tao intsony, ny filohampirenena raha teo tsy tao Washington raha ny fanazavana.
tsy fantatra mazava hatreto ny mombamomba ilay olana vandoza araka ireo mpanaovana diadina anatin'ny ahera teo izy ireo raha asa fampiororony ity raharaha ity na tsy. 3 volana lasa izay no nisehoany ilay fioharam-pefy ny vahoaka amerikana atao amin'ny Capitole fomba ny filotoa aloha Donald Trump naneo ny fahatezerany manoloana ny faharesena tamin'ny fifidiana ho filoham-pirenena. Nanomboka teo ny amafy ny fiambinana ity androm-panjakana lehibe ity mahalona ny falasany ity mpitandro ny filaminana ity dia nivoaka ny toromarika amin'ny ampidinana ny sainam-pirenena rehetra ho fisaonana. Mialohan'ny faranan'ny fiarahantsika eto amin'ny logité dia andao fantarina vetivety hoe anahoana ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rahampitso alahadin'ny Pasika 4 aprily 2024. Araky ny fampitam-baovao avy amin'ny sampana mpamantatry ny toetr'andro moa dia somary mbola angatsiaka ny vao maraina sy ny alina fa miakatra ihany nefa ny maripana rehefa atoandro ary misy ny rindrindraona na ny front any atsimon'ny lakan-drano Mozambika izay andrandraina anome rotsakorana indray ny any amin'ny faritra atsimo. Raha ny vinavinany mety toetry ny andro amin'ny rahampitso alahady kosa dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritry Dianasy ny faritry Sava ny maripana indray dia eo anelanelan'ny 13 degré Celsius sy 12 degré Celsius. Samy mifandimby ihany koa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Boeny, Melaky, Sofia, Betsiboka ho amin'izay rahampitso alahadin'ny Pasika izay ny maripana ambony indrindra 13 degré Celsius ary 13 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Ifandimby ihany koa ny rahona sy ny masoandro any faritra Loatra Mangoro, Analanjorofo ary Atsinanana rahampitso eo anelanelan'ny 12 degré Celsius sy 17 degré Celsius ny maripana. Ifandimby ny rahona sy ny masoandro any faritra Analamanga rahampitso tahak'izay ihany koa ny any faritry Vakinakaratra, Itasy ary Bongolava eo anelanelan'ny 12 degré Celsius sy 17 degré Celsius ny maripana. Ahitana rotsakorana rahampitso any amin'ny faritry Vatovavafito Vonany sy ny faritra Atsimo Atsinanana ary ny faritry Orombe. Ifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Moronmanisy, Matsiatra Ambony ny maripana ambony indrindra dia 17 degré Celsius ary ny maripana ambany indrindra dia 15 degré Celsius. Amaranantsika azy ny amin'ny faritra Androy sy ny faritra Anosy izay samy ahitana rotsakorana, ahitana rotsakorana ihany koa ny faritra Atsimo Andrefana raha toa ka ifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Menabe eo anelanelan'ny 13 degré Celsius sy ny 20 degré Celsius ny maripana. Hatreo ary ny fiarahantsika tompoko lahy sy tompoko vavy ankasitrany ianao nanaraka ny logité hatramin'ny farany. Isaorana ihany koa ny ekipa rehetra niarana molavola izay fampahalalam-baovao izay teto amin'ny Dream In mirary fety sambatra ho antsika rehetra mametraka ny veloma mandrapitafa tompoko lahy sy tompoko vavy. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Nouveau Fructisser Food, shampoing et démêlant à 98% d'ingrédients d'origine naturelle. Nouveau Fructisser Food vous a présenté le JT. Nouveau Fructisser Food, nourrissant, réparateur, hydratant. Par Garnier, naturellement. Mobilier Design vous a présenté le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. La saveur ultime des fruits. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Ankafiziny le JT, miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Luxor, le plaisir du confort. Iaino tanteraka ny lalao naiza amin'ny fotoana rehetra miaraka amin'ny betplanet.mg. Betplanet manolotra anao ny le JT. Easy, votre yaourt brassé préféré, maintenant disponible aux saveurs pommes, fruits tropicaux et fruits de la passion. Manolotra ho anao ny le JT. Sardine Atlantique, lay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tiana rehetra.
sardine atlantique nanolotra anao teo ny le JT